Mety efa ela ianao no nangataka zavatra tamin'i Jesosy. Mety asa io, mety fahasalamana io, asa izay mety efa misy zavatra maro teo amin'ny fiainanao nangatahanao tamin'i Jesosy. Mety tady ho kivy ianao, tsy izy ianao hoe aiza ihany ary izany Jesosy izany, moa ve mihaino ny vavako? Fa ity ny teny fikasana omen'ny Tompo anao amin'ity andro ity. Romanina 12 andininy faha-12. Romanina 12 andininy faha-12 vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Mifalia amin'ny fanantenana, miareta amin'ny fahoriana, mahareta amin'ny fivavahana. Aza misaraka amin'Andriamanitra. Fa hozy izy hoe, Mifalia amin'ny fanantenana. Manantena fa tsy ho ela dia ho valian'i Jehovah.